Excellences, Mesdames et Messieurs les représentants du corps diplomatique et des organismes spécialisés, Yanareu Manakadza Civils Miaramila Rehetra, Isikareta Manatketuna Tokklasy Tokvavy. Arkanifanambarako tamin'ny fahasivy ambin'ny folo novembre lasa teo, dia ao anatin'ny fanatanterahana tanteraka ny tondrotra isika amin'izao fotoana izao. Ary miatrika ny dingana faharoa dia ny fananganana ny gouvernementa firaisam-pirenena na ny gouvernement d'union nationale izany. Miantso ireo mpanao politika sy vondrona politika rehetra ny tenako mba samy andefitra ny ampo ka hibanjina ny hoavy ny ity firenena ity ary indrindra ny tombontsoany vahoaka malagasy roapolo tapitrisa. Tsy maintsy miroso isika satria ny fiainam-pirenena tsy afa-miandry. Noho izany dia ampifaliana no anambarana itony fa tafatsangana ihany, tafatsangana soamatsara izany governemanta ny firaisam-pirenena izany noho ny finiavana sy ny fahavononany rehetra izay tsara sitrapo. Araka ny tenin'ny ambassadeur atao moa dia hoe ohatrany relais io ka tsy maintsy misy ny otolorana dia tsy maintsy misy indray no mandray azy. Ka ho antsika rehetra izay nandray any relais dia mino a fa rai ny tanjona dia ny anavitra nyity fireneny ity ary ny anala ny aizina izay iaina ny voaka malagasy fa efa mibalika ny masoandro ankehitriny ary mino a fa hibalika toraka izany koa ny eo ampony malagasy tsirairay avy. Eto dia mitodika manokana any amin'ny vondrona iraisam-pirenena, indrindra fa ny troika izay manana ny solotenany manokana eto androany dia tsy izy izany fa ny ambassador ny Afrika Atsimo miasa eto Madagasikara izay tsy nitandro asasarana fa dia kosa ny asa andro ny asalina nanohana nanoro hevitra ary nanampy tamin'ny lafiny rehetra mba ombiaza ny dingana faharoa dia ny fananganana an'izao i governemanta iraisam-pirenena izao. Tsy avenina amintsika fa nisy ny fotoana ny fanakalozan-kevitra ary misimihitsy ary ny fotoana dia tsy nisy tsony ny alina fa amin'iray maraina amin'iroa maraina vo tapitra ny dinika sy ny fifampitoniana ananganana an'izao governemanta izao. Sorana sy fankatelemana ihany koa no atolotra ny fivondrona be ny ireo masoivo sy firenena samihafa izay matsapa ny fijaliany vahoaka malagasy ary vonina trany anampy ny firenena malagasy sy ny mponina rehetra to aminy. Tompoklasy tompokovavy, tiako ihany mba mizara aminareo fa isaky ny niona ny prime ministre sy ny tenako tao anatin'ny fananganana ny governemanta ny firaisam-pirenena dia tao anatin'ny fitoniana, filaminana, fahamalinana ary fitsimbinana ny soa sy ny mety ho an'ny vahoaka malagasy no mibaiko anay mirahalahy mianaka. Tsy misy anefa ny tonga lafatra indrindra fa amin'izao vanim-potoana sy tontolo politika iainantsika izao. Tsy misy koa ny afa-po tanteraka satria ny marimaritra iraisana no ny baiko ny fanapaha-kevitra rehetra
noraisina ary izay noraisinay a tao tamin'ny ampahendrena tokoa ary izay indrindra no anaovako antsoavy ho anareo ministra rehetra tsekanavaka izay voatendry ka mandrafitra ity governemanta vaovao ity mba hibanjina hatrany ny tombontsoa ambony ny firenena fa indrindraindrindra ny mety ahasoa ary ny ahasoa ny vahoaka roapolo tapitrisa tsy maintsy mariako androany fa nitanjona voalohany ary lehibe indrindra dia ny famaranana ny tetezamita farak'izay aingana efa nilazaiko mbinimbieny fa nitetezamita lava loatra dia manimba sy mamotika amin'ny fireneny ka noho izany nitanjona irahantsika izay solotena ny firenena mandrafitra an'izao gouvernement izao dia ny ametrahantsika farak'izay iaingana ny rafitra rehetra ijoroanyny repoblika fa efatra izany hoe ny vahoaka malagasy amin'izay no hanambara ny heviny amin'ny alalan'ny fifitianana malalaka sy mangarahara ka hisafidianana ireo olona hitany fa mendrika hitondra ny feoany ary hitatana ihany koa ity firenena ity efa lasa ho ny masinina ka tsy mijanona intsony izay mbola taratarany ivelany any dia araka ny tenin'ny prime ministra teo hoe mbola afaka miakatra eny any fa isika ato an-trany kosa tonga dia hiasa avy etrany tompo klasy tompoko vavy ary mifanamby lehibe izay apetrantsika ao anatiny ity gouvernementa ity dia ny fanamaivanana ny fahasiaranam-bahoaka sy ny famerenana amin'ny fitokisany ireo mpamatsy vola anampy ny firenena malagasy ary farany misy manatena ny vahoaka malagasy fa tompona andraikitra matahotra an'andriamanitra isika rehetra ary tsarontsika mandrakariva fa isika izao no ametrahany vahoaka malagasy ny fitokisany ka mino aho fa tsy andisy fanantenana ny firenena sy ny vahoaka isika tsirairay avy ny mpitondra hony mantsy dia mandalo ihany fa ny vahoaka sy ny firenena kosa dia mitoetra ry malagasy namana marina fa sarotra sy be fandrika ny lalana diavitsika kanefa azakivy fa manantenytsika efa ary mino fa manana ny oavy mamirapiratra madagasikara ary matoky izany isika malagasy koa tsy maintsy mifarinona isika ary tsy maintsy mifampatoky ho sehatra sifehany zany dia ho an'ny fireneny ho an'ny vahoaka malagasy dia hiaraka hitehaka isika rehetrarehetra ampitiavana tokoa ho tanteraka ny sitrapon'andriamanitra masina ny tanindrazana misaotra tompokola makasitraka tompoko vavy dia zay zany ny kabary ny filohany fahefahana avyn'ny tetezamita andrinirinana joel zay everina ianko fa mamarana ny lanonana teto amin'ny lapan'ny avotro teto Thank you.